Atsy nanadino ireo mpanabesy ny fikambanana fity amin'izao fotoatsarotra andalovan'ny firenena izao. Nisandroany sy ny fanoloran'izy ireo vatsitsinjo amin'ireo mpanabe ireo. Jemima Radaniel sy Tsiry Rakotarson. Androany dia isan'ny sitraka ny vatsitsinjo avy amin'ny fikambanana fity ny mpanabe ka sekoly eto Antananarivo izay ahitana ny EPP Akorondrano Sergenansan, Lisea Analamahintsy ary LTP Ampasapito no nisitraka izany, izay natrehan'ny vadin'ny filoham-pirenena sady filohan'ny fikambanana fity sy ny ministry ny fanabeazam-pirenena. Nahitana vary 5 kilao fonosana tambavy CVO iray, voamaina 2 kilao, sira, siramamy ary tavary gel hidroalkoholika izany fanomezana izany. Ia miarabantsika rehetra miarabanao ramaky ministra ianao tarihan'ny sekoly ary ianareo mpanabe rehetra. Ny antony fisiny fikambanana fity moa dia ny tsinjo hatrany ny mpiarabelona ary sehatra manokana iasanay ny resaka fampianarana ka dia mahatsapa teny zahay manana dity mandray andraikitra mba hanohana anareo mpampianatra mpanabe satria ianareo no mikolokolo ny zanatsika ka zay ny antony atongavanay androany hitondra ny vatso tsinjo. Eo anatin'izay vatsy tsinjo izay a dia misy ny fonosana COVID organiks ho an'ny fianakavianareo tsirairay avy. Nankasitraka izao fanomezana izao ny ministry ny fanabeazam-pirenena. Nitety ireo sekoly efatra ireo araka izany ny vadin'ny filoham-pirenena ny maraina teo ary nametraka ny fatokisana andreo mpampianatra ireo izay manabe ny mpianatra malagasy.